Hanapaka am-pontsika anie ny fiadanan'i Kristy. Hivavaka isika. Dera sy misaotra Anao izay Ray ô, noho ity andro alakamisy izay ankalazana Anao aho. Mandinika ny lohahevitra hoe Mikeleza aina amin'ny asa fitoriana. Koa asehonay Tompo ô, fa izany tokoa no tokony hataonay an. Amin'ity toroandro ity, mampandrosoana faingana ny filazantsaranao. Dia noteneninao Jeso fa vonon-tena izay mpanomponao aho, amin'ny anaranao Jeso no naovana izany. Amen. Ny Isaia toko faha-53 a, andininy fahefatra ka hatramin'ny fahasivy a, no anjara mofonaina ho antsika amin'ity alakamisy 22 septambra 2022 ity. Vakina amin'ny anaran'i Jesoa Isaia toko faha-53 a, andininy fahefatra ka hatramin'ny fahasivy. Nitondra ny aretintsika tokoa Izy, sady nivesatra ny fahoriantsika. Kanjo isika kosa nanao azy ho nokapohana sy nasian'Andriamanitra ary nampahoriana. Nefa izy dia voalefona noho ny fahadisoantsika sy notorontoronina noho ny helotsika, ny fampijaliana nahazoantsika fihavanana no namelezana azy, ary dia kapoka taminy no nasitranana antsika. Isika rehetra dia samy efa nania tahaka ny ondry, Izay efa nivily ho amin'ny lalantsika avy isika rehetra, ary nataon'i Jehovah nihatra taminy avokoa ny helotsika rehetra. Nampahoriana izy, nefa nanetry tena, ka tsy niloa-bava, dia tahaka ny zanak'ondry entina hovonoina, sy tahaka ny ondrivavy izay moana eo anatrehan'ny mpanety azy, eny, tsy niloa-bava izy. Ny fampahoriana sy ny fitsarana no nety nanaisotra azy, ary iza tamin'ny niara-belona taminy no nihevitra fa nifongorana niala tamin'ny tany velona izy, ka ny fahadisoan'ny oloko no nikapohana azy, ary nokasaina tao teo amin'ny olo-meloka ny fasany, nefa teo amin'ny mpanankarena izy nefa novonoina. Na dia tsy nanao ratsy aza izy, sady tsy nisy fitaka teo am-bavany. Ry Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity dia ambara sady ny asa nataon'i Jesoa Kristy tety amin'ity izao tontolo izao ity sy ny zavatra nihatra taminy, nefa taty amin'ny taonjato fahenina talohan'i Kristy dia efa fantatra sady ny ataon'i Kristy Ho ahy sy ho anao ary ho an'ity izao tontolo izao ity. Izay rehetra nihatra taminy sy natao taminy aho dia tokony natao tamiko sy natao taminao sy eo amin'ity izao tontolo izao ity fa nafatratra tao aminy avokoa. Misy teny maromaro milazana an'izany. Mety hoe voalefona izy noho ny fahadisoantsika, torontoronina izy noho ny helotsika, Nataon'i Jehovah nihatra taminy avokoa ny helotsika rehetra, andininy fahenina tapany farany. Ny helotsika rehetra, na helotsika tao amin'ny lasa, na ny fahadisoantsika ankehitriny, na ny fahadisoantsika amin'ny hoavy, dia efa nentin'i Jesoa Kristy teo amin'ny tenany, nefa Izy dia tsy nisy fitaka teo am-bavany, ary tsy nanao ratsy azy Izy. Andininy fahasivy tapany farany. Tsy nanao ratsy Izy. Sady tsy nisy fitaka teo am-bavany, nefa dia nihatra taminy avokoa ny helotsika rehetra. Nataon'i Jehovah. Jehovah mihitsy no nanao an'izany. Sitrak'Andriamanitra ry havana ny hahatonga ny Zanany hijaly mafy ary ho faty mihitsy noho ny fahadisoantsika sy ny fahadisoan'ity izao tontolo izao ity. Izany no vaovao mahafaly. Tokony rentsika isan'andro hoe tonga niatra ny mangidy mihitsy Jesoa noho ny halehiben'ny fitiavany ahy sy anao, liana noho ny halehiben'ny fitiavan'Andriamanitra dia nafoiny mihitsy ny zanany eo am-pelatanan'ny mpanota nefa tamin'ny andro fahatelo dia natsangany ho velona. Paoly Apostoly ary dia milaza mihitsy izy natsangany ho velona mbola ho fanamarinana antsika. Maty izy mba hamelona antsika mpanota, mba tsy ho velona ho an'ny tenantsika intsony isika, fa velona ho an'Ilay tia antsika sy namonjy antsika ary nanafaka antsika tamin'ny fahotantsika rehetra. Izay izany no antom-pahavelomako sy antom-pahavelomanao, dia ny hanolo-tena ho an'ny Tompo aho, izay nanafaka anà sy nanafaka anao. ary nanafaka antsika rehetra teo ambany vahoan'ilay ratsy. Ary izay ny filazantsara ry havana. Nanala antsika tao amin'ny faharatsiana sy ny fanamelohana iny Tompo a, ary namindra antsika ho amin'ny fanjakan'ny Zanany malala sy ny fahatsarana rehetra sy ananantsika ny fiainana dia fiainana mandrakizay. Aoka ho resy lahatra izany isika fa efa vitan'i Jesoa izany. Efa nataony izany ka aoka isika hanambara izany sy haneho izany amin'ny nataontsika hoe ampy ho antsika izay nandehanantsika tamin'ny ratsy fanaontsika fa raisintsika ny fiainam-baovao izay tolotr'Andriamanitra antsika ao amin'i Jesoa Kristy. Dia tanteraka amiko sy aminao anie ny tenin'ny Apostoly Masina hoe raha misy olona ao amin'i Kristy dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha. Koa aza misaraka amin'i Kristy ianao, toera tsara ao amin'i Kristy ary aoka ianao ao amin'i Kristy ny tobonao sy hivelaran'ny fiainanao. Amen. Dera sy misaotra anao izay Ray o. Fa nafoinao mihitsy ny zanakao. Navelanao hitondra ny aretinay, hitondra ny fahadisoanay, hitondra ny helokay, ary nahatra taminy avokoa ny helokay tamin'ny lasa, ny helokay ankehitriny, ary ny helokay tamin'ny hoavy aza, dia efa nentin'izany zanakao izany. Inona no azonay ambara afa-tsy manolo-tena ho Anao sy miankin-doha Aminao ary tsy misaraka Aminao Jesoa fa Aminao irery ihany no misy fanamarinana ho anay sy fahasoavana amin'ny fahasoavana amin'ny fiainanay ao Aminao Jesoa Kristy. Dia tano mafy izay fa tsy matananao aho, aza avela hisaraka Aminao izay aho hamakivaky ity tolon'andro ity. Sitrakay ny ahy hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, homasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Mino an'i ny hanina sahaza anay ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny tsodrano izay tononina amin'ny anaran'Ray, Zanaka ary Fanahy Masina. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Andriamanitry ny fiadanana izay nitondra an'i Jesoa Tompontsika mpiandry ondry lehibe hiala amin'ny maty, mitondra ny rano fanekena mandrakizay, izay nihatanteraka anareo amin'ny tsara rehetra hanao ny sitrapony ka hiasa ao anatinareo izay ankasitrahany eo masony amin'ny alalan'i Jesoa Kristy, izay nitondra ny aretintsika rehetra, nihatra taminy avokoa ny fahadisoantsika rehetra sy ny herintsika rehetra. Ho Azy anie ny fanjakana sy ny voninahitra mandrakizay mandrakizay. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.